Salamo 6:20 Fivavaky Davida. Atonga ilany ny sofinao Tompo, ka valio aho, fa ory sy malahelo. Arovy ny fanahiko, fa masinao. Andriamanitro, vonjeo ny mpanomponao, izay mahatoky anao. Tompo, mamindrafo amiko, fa ianao no hitarainako mandrakariva. Ampifalio ny fanahin'ny mpanomponao, fa ianao Tompo no hananganako ny fanahiko. Fa ianao Tompo no tsara, sady mamela heloka, ary be famindrapo amin'izay rehetra miantso anao. Mandrenesa ny fivavako Tompo, ary inoa ny feon'ny fifonako. Amin'ny andro fahoriako dia miantso anao aho, fa mamaly ahy ianao. Tsy misy tahaka anao Tompo, amin'ireo andriamanitra, ary tsy misy tahaka ny asanao. Ny firenena rehetra nataonao dia ho avy hiankohoka eo anatrehanao Tompo, ka hanome voninahitra ny anaranao. Fa lehibe ianao ka manao zava-mahagaga. Ianao irery ihany no Andriamanitra. Ampianary ny lalanao aho Tompo, dia handeha amin'ny fahamarinanao aho. Ampiraiso ny foko ahatahotra ny anaranao. Iteranao amin'ny foko rehetra aho Andriamanitro Tompo, hanome voninahitra ny anaranao mandrakizay aho. Fa lehibe ny famindraponao amiko, ary rehefa nivonjenao ny fanahiko, tsy ho any amin'ny fiainantsita ambany indrindra. Andriamanitro, ny Preare mitsangana nohitray, ary ny antoko ny loza be mitady ny aiko, ary tsy mba heveriny fa eo anatrehany ianao. Fa ianao Tompo dia Andriamanitra mamindra-fo sy miantra, mahari-po sady be famindrapo sy fahamarinana. Todio aho ka hamindra fo, omeo ny herinao ny mpanomponao, ary vonjeo ny zanaky ny ankizy vavinao. Aneho famantarana ny ho soa aho, mba ho hitan'izay mankahala ahy, ka ho menatra izy. Fa ianao Tompo no namonjy sy nampionona ahy.